Andro, maromaro moa izay no nitsangana ny governemanta Kolo Roger androany azy no nisafidiana ny ny hevitry ny governemanta amerikana manolana ny fitsanganana izay governemanta vaovao izay nilaza moa fa vonona hiara hiasa amin'ny filoham-pirenena sy ny prime ministra ny governemanta vaovao ny governemanta amerikana ho avy tsy ho ela ihany koa ny fanendrena ny ambassadeur vaovao hiasa sy monina eto Madagasikara raha ny fanambarana anataony hatrany ravaka an'Andriamanala sy mamy Rasamely kosa. Ankasitrahan'ny governemanta amerikana ny fitsanganan'ny governemanta malagasy izay natsangana ny herinandro lasa teo araka nambaran'ny mpirakitrarany masovona amerikana eto Madagasikara Andriamatoa Eric Kwong vonona niaraiasa amin'ity governemanta vaovao ity i Etats-Unis ho izy. Iray manan-danja tokoa eo amin'ny fiverenan'i Madagasikara mankany amin'ny tena demokrasia. Koa fifaliana ho any manambara fa ankasitrahan'i Etats-Unis ny fijoroan'ny governemanta vaovao eto Madagasikara. Vonona izay hiaraiasa amin'ny filohan'ny Rajaonarimampianina ny Premier Ministre Kolo Roger ary ireo mpikambana samihafa amin'ny governemanta sy ny fiarahamonim-pirenena mba hamerenana amin'ny toekarena hanabeazam-bony fanjakana tsara tantana sy ny zon'olombelona hiarovana ny voaromanontolo manan-karena eto amin'ity nosy ity ary hampiakatra indray ny fahombiazana ara-piariana sy ny fahalavorariana ny fiainan'ny malagasy. Namafisany teto fa efa nanomboka dinihan'ny fitondrana amerikana ny hafahana mamerin'ireo lafim-piaraha-miasa eo amin'ny firenena roa tota toy ny famerenana ny fampidirana Madagasikara indray ho isan'ireo firenena mpahazo tombontsoa amin'ny alalan'ny AGOA. Manantena hoy ity mpirakitrarany masovony amerikana ity fa ho avy tsy ho ela ny fanendrena izay ambassadeur vaovao ny amerikana hiasa eto Madagasikara raha izao fivoarany toetra raha eto Madagasikara izao no jerena.